Manolotra ny arahaba tompoko. Raha tazantsika amin'ny sary azo avy amin'ny zanabolana izao dia mbola ny tsikon'ny varatra aza hatrany aloha no mandrafitra ny toetry ny andro. Etsy ankilan'izay dia somary andrivotra aloha amin'ny ankapobeny ho an'ny faritry ny afovoantany mihazo an'ny faritra avaratry ny nosy iray manontolo. Ho an'ny mpiandriaka amin'ny morontsiraka atsinanan'ny nosy iray manontolo dia entanina mba ho mailo sy hitandrina fatratra rehefa mivoaka an-dranomasina satria mety hanonja be na hahery ny ranomasina. Raha azo atao mihitsy aza moa ny tsy mivoaka miandriaka hatramin'ny alatsinainy ho avy izao dia aleo mijanona mihitsy aloha mba hisorohana ny loza mety hiseho. Raha mahakasika ny maripana indray dia somary mbola mangatsiaka hatrany aloha, izany hoe manaraka tsara ny maripana ny volon'andro ririnina na somary ho latsaka kely aza moa izay indraindray. Andao hojerena amin'ny antsipiriany ary ny vinan'ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina. Azo orana malefaka aty Antalaha, Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy Fitovinany ary mety hipaka hatrany Farafangana. Ho an'ny faritr'i Sava, ny ilany atsinanan'i Sofia, mihazo an'i Alaotra Mangoro ary ny ilany atsinanan'i Afovoantany moa dia andrahona na anjombona, mety arahana hierikerika manify indraindray. Mety hisava ihany moa izay rehefa misandratr'andro. Ny faritra sisa rehetra, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny fa mety ho lalovan-drahona indrindra ny vao maraina, ny morontsiraky ny faritr'i Melaky. Raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia mitohy hatrany aloha ny orana malefaka aty amin'ny faritr'i Sava, Analanjirofo, Atsinanana ary ny faritr'i Vatovavy Fitovinany. Ny ilany atsinanan'ny afovoantany, mihazo an'i Alaotra Mangoro sy ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia moa dia andrahona na anjombona, mety arahana erikerika manify ihany eny antsefatsefany eny. Ny faritra sisa rehetra, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny fa mety hiverina andrahona indrindra ny takariva na ny alina aty amin'ny ilany andrefan'ny afovoantany sy ny faritr'i Bongolava, Betsiboka, Melaky ary ny faritr'i Menabe. Raha ny vinan'ny maripana, rahampitso izao dia manodidina eo amin'ny 10 ka hatramin'ny 13 degre ny maripana ambany indrindra ho an'ny afovoantany, eo amin'ny 21 degre kosa ny maripana ambony indrindra. Tafakatra 33 degre moa ny maripana ambony indrindra aty Morondava, ny faritr'i Betsiboka, Boeny ary Sofia. Raha ny vinan'ny toetry ny andro amin'ny alahady kosa indray dia mitohy hatrany aloha ny orana malefaka any Analanjirofo sy ny faritr'i Sava. Mety hihitatra kely aty Antsiranana voalohany sy faharoa aza moa izay orana malefaka izay. Andrahona na andrahona mitsitokotoko aty amin'ny faritr'i Sofia sy Boeny ary Betsiboka. Ny alina kosa ny tombanana hahazo orana malefaka na an'erikerika manify aty Alaotra Mangoro sy ny faritra Atsinanana. Ny faritra sisa rehetra moa dia andrahona mitsitokotoko na hibaliaka tanteraka mihitsy ingahy Bemasoandro. Ny vinan'ny maripana ny alahady dia tsy misy fiovana firy aloha amin'ny ankapobeny fa manodidina eo amin'ny 8 ka hatramin'ny 21 degre ho an'ny afovoantany. Tafakatra 33 degre hatrany any Morondava, Maevatanàna, Mahajanga ary any Antsohihy. Raha ny vinantoetry ny andro, ny alatsinainy kosa indray ary dia mitohy hatrany aloha ny orana malefaka amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo. Ny ilany atsinanan'ny afovoantany, mihazo ny faritra avaratra moa dia andrahona ny vao maraina, fa tombanana hisava ihany izay rehefa misandratr'andro. Ny ilany andrefana sy ny faritra atsimo kosa dia andrahona vitsy na hibaliaka be mihitsy ingahy Bemasoandro. Ny maripana tsy dia misy fiovana fa manodidina eo amin'ny 8 ka hatramin'ny 22 degre ho an'ny afovoantany, eo amin'ny 18 ka hatramin'ny 27 degre ho an'ny morontsiraka atsinanana ary 17 ka hatramin'ny 33 degre kosa any amin'ny ilany andrefan'i Madagasikara. Araka ny efa mahazatra anao, rehefa zoma toy izao dia indro ary omena anao indray ny tahan'ny fahalotoan'ny rivotra teto Antananarivo sy ny manodidina. Raha tazantsika amin'ny sary izao dia nijanona ho amin'ny antonony na saiky latsaky ny fetran'ny OMS avokoa ny refy izay natao. Raha ny mandrafitra ny toetry ny andro ato anatin'ny telo andro ho avy anefa no jerena dia vinavinaina mbola hijanona ho amin'ny antonony na ho ambanin'ny fetran'ny OMS hatrany izay tahan'ny fahalotoan'ny rivotra izay ato Antananarivo sy ny manodidina. Dia izay indray raha ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny telo andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Izay avy aty amin'ny Météo Madagasikara moa dia mirary faran'ny herinandro finaritra ho anao. Veloma tompoko.